an'izao voalohany taona 2016 izao kosa dia maro ireo olona izay mirary soa sy mitondra ny firarian-tsoany amin'ity taona vaovao 2016 ity, taona izay anisany manadanja tokoa ho an'ny firenena satria dia hiatrika zava-dehibe ny Malagasy eo amin'ny sehatrin'ny politika. Ny House of Madagascar dia mirary soa feno fambiazana ho an'izay taona 2016 izay. Ankomavao nataony Jemy Mara Daniela sy teo amin'ny sariny Solo Arjona. Noho izao fitsingerenany taona vaovao valambe folo sy roarivo izao a, dia zahay House of Madagascar dia faly miarabany Malagasy tsivakivolo ny ray aman-dreny, ray aman-dreny mitondra nyity fireneny ity, ray aman-dreny am-panahy, ray aman-dreny izay mitondra nyity fireneny vahoaka Malagasy tsivakivolo, engany ty taona vaovao ity mba hitondra fahombiazana, fahasalamana ary indrindrandrindra mba fampandrosoana ho an'ity firenena malalantsika ity. Amin'ity taona ity moa tsika dia hiatrika ny adidy maso amihafa eto amin'ity firenena ity a, ka diny irariana dia mba andeha amin'ny filaminana zany a, andeha amin'ny zotra izay tokony ilana azy a, ary indrindraindrindra mba andeha amin'ny lozika. Inona moa no tiako lozika ary tiako tenenina amin'izany a, mba tsy hisy ny fanelingelerana sy ny tetipaika ady samihafa zay mety hoe anelingelelana ny fifidianana, efa io ny tetiandro a dia ho ajaintsika. Tsika moa dia mandalo fitotsapitra ihany amin'izao fotoana izao ny firenena, ka dia mino aho fa anana vahaolana an'izay ny mpitondra, ary ny fahalalana azy moa dia atoato a dia isy ny fanovana ny gouvernementa, dia tsy maninona zany rehefa zay ny fantatry ny ray aman-dreny mpitondra fa mahasoa firenena, dia mba hiaina amina politika vaovao ndray zany tsika hitondrana ity firenena ity, ary tena maha olana zay governementa vaovao hitsangana zay, satria efa tena somary sepotra ihany tsika indrindraindrindra mba ho jerena manokana na ny vidimbary na ny vidintsolika.